Fidio tany eto miboribory tany vahiny mitondra larana vadiny. Fa miarabantsika amin'izao takariva izao manaraka any tokantrano any atao anatin'ny fandaharana manokana isika émission spéciale andraisantsika ny candidat Tania Avana Mialantsoa. Izy dia candidat mirotsaka eny amin'ny boriboritany faenina eny, izany hoe amin'iny faritra Ambohimanarina iny. Miarabanao Tania, tonga soa eto amin'ny fahitalavitra. Faly miarabantsika mpijery rehetra manaraka ny fahitalavitra ny hariva, faly miaraban-jery ihany koa. Tania, efa fantatra sy fahita eny amin'ny fahitalavitra sy ny petradrindrina eny, saingy tsara ihany mahafantatra momba anao. Ny fantatra aloha dia tanora ianao. Ny azo ambara mihoatra an'izay moa zany dia 20 taona Tania, nianatra commerce, nianatra droit, marketing, dia nanao asa sosialy izay nandritra ny 5 taona teo, izay nanomboako ny asa sosialy. Izay zany ny mombamomba ay aloha. Manambady, mananjanaka, manahoana mikasika an'izay? Sady tsy manambady tsy mananjanaka moa zany. Izany hoe mbola tanora ao anatin'ny fahatanora tanteraka, sy nefa mampiavaka anao dia ny firotsanao amin'ny sehatra politika. Inona ny anton'izay? Ny antony latsahako solombavam-bahoaka moa zany dia tsotra ihany ny fahitako fa tokony izao ary fotoana ny andraisan'ny tanora andraikitra eto amin'ny firenena. Maro ny zavatra hita sy tsapa, ny fahorian'ny vahoaka, ny tsy fisian'ny asa, dia amin'ny fahafantarako fa didy masina zany anatrehan'Andriamanitra aloha voalohany indrindra dia nirotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka ary noho ny fitiavako tanindrazana ihany koa. Ao amin'ny boriboritany fahenina raha tsy ahivoko no misy anao, araka ny nambarako teo dia ny amin'iny faritra Ambohimanarina iny tena fantatra rehefa hoe boriboritany fahenina, fa misy ihany koa moa ny faritra hafa. Manahoana ny fiainana, manahoana ny fiarahamonina eny amin'ny boriboritany izay irotsanao tany? Ny any amin'ny boriboritany fahenina moa zany dia maro ny zavatra tsikaritra, fa olana ny tena betsaka, ny tsy fisian'ny asa, ny fahasairanana ara-pivelomana, ny tsy fianarana, ny ankizy tsy mianatra, ary eo ihany koa ny trano. Maro ny tranon'ny olona eny izay tena tsy zarizary, miaina anatin'ny fahoriana tanteraka mihitsiny. Teo amin'ny fidinana ifotony sy fijerena akaiky ny mponina eny amin'ny boriboritany fahenina no nahitako an'izany, fa tena maro ny zavatra mila ovana sy harenina. Nisy ratsahana ho fidiana ho solombavam-bahoaka, anisy ny hitanao ary tsapanao fa hitondra fivoarana amin'izay? Anisany mihitsy izay, satria maro ny tolo-dalàna azo aroso ahafahana manova an'izay zavatra misy any amin'ny boriboritany fahenina izay. Raha tsy laza fa tsy ny anisan'ny zavatra tena imasoanao zao ilay hoe fampianarana maimaim-pona, manahoana mikasika anazy io? Ny fampianarana maimaim-pona zany dia tolo-dalàna tiako aroso sy adivana eny amin'ny antenimera. Taloha izy io vita, azo natao tsara mihitsy, ankehitriny mino fa mbola azo atao. Efa maro zany ny dedikasa ao ambadik'izay ahafahana manatanteraka azy. Inona no antony mahatonga le hoe fampianarana maimaim-pona no tena hoe imasoanao indrindra amin'ity firotsanao fidiana ity? Ny antony izay satria tsotra ihany, tsy afenina amintsika rehetra zany fa maro ny zaza tsy mianatra, zaza malagasy indrindraindrindra. Tena mampalahelo zany raha amin'izao taona efa mandroso be izao ny teknôlôjia rehetra sy ny fampandrosoana rehetra zany no mbola misy zaza tsy mianatra. Ary rehefa manam-pahaizana zany ny zaza anankiray tsy maintsy mahita lalana foana izy eo amin'ny fiainana. Izay zany ny sakana voalohany indrindra amin'ny fampandrosoana hitako eny amin'ny boriboritany fahenina. Iainan'ny olona maro izay. Madagasikara ao anatin'ilay hoe firenena mbola miady amin'ny andalam-pandrosoana, mbola miady amin'izay fahantrana izay, dia ho anao dia rariny mihitsy zany no izay hoe fampianarana izay no zava-dehibe indrindra aminao. Izay mihitsy sady ao anatin'ny viana ihany koa, tao anatin'ny asa sosialy izay efa nataoko moa nambarako teo, nanao asa sosialy izay efa 5 taona, izay ny tanjona hijoroako fanafoanana amin'ny fahantrana. Vita zany izay rehefa manana fahavononana sy fahasahiana zany vita io. Fampianarana maimaim-pona
hatramin'ny taona fahafiry moa zany zay hoe fampianarana maimaimpôdy zay raha ny tanjona moa zany dia hatramin'ny klasy famaranana zay hoe terminal fa nefany atao zany aloha atomboka tsikelikely zay vita aloha dia atao fa tsy voatery hoe tonga dia any amin'ny klasy famaranana no tsy maintsy kendrena fa rehefa manomboka aloha le izy dia mitoy tsikelikely eo ihany rehefa lany ianao rehefa lany sombavambahoaka ianao mbola hijanona amin'izay fampianarana maimaimpony izay imasoanao zay ahoana fondray ny fomba andresenao lahatra ireo solombavambahoaka 10 am'zato izay miaraka aminao andany an'io tolo-dalàna indray ary zahako manokana moa zany amin'ilay asa sosialy atao amin'izao mampianatra maimaimpona ao amin'ny QG ako Ambohimanarina efa nanomboka zany ahafahako mandresy lahatra azy ireo hoe vita io raha zahako ary mahavita azy maika fa rehefa eo ohatra raisiko ohatra zany zao hoe afaka maro ny budget ampanjakana zao ampiasaina afaka na ohatra hoe ny infrastructure zao hoe 60% any budget afaka anambinana kely mba ahafahana alefa azy any amin'ny fampianarana zany zao anatin'ny zavatra hoarositsikeny zany andresen-dahatra hoe anambinana kely ny budget ny infrastructure ohatra raisiko ohatra le infrastructure raisiko ohatra le izy zay fa hoe fandriminana teti-bola zany no anisan'ny fandresen-dahatra amin'izay fampianarana maimaimpona zay tsy ampy nga ny teti-bola izay atokany fanjakana tsy ataoko hoe fanjakana fa ny hoe ny loi de finance zany amin'izay hoe fampianarana izay zany raha fahitanao anazy zany izay no hovaina amin'ilay tolo-dalàna tsy hiteny hoe tsy ampy fa nefa kosa hiteny hoe aleo ampiana kely mba ahafahana mampisy an'izay fampianarana maimaimpona zay mazava tsara ny amin'izay hoe ihany koa nefa ny tsikarotra ilay hoe fanavaozana ny tontolo politika iny dia ilay mahatanoranao indray inona indray mikasika anazy io tany ny fanavaozana ara-tontolo politika zany dia satatelo zay zany nijoroako zany amin'izao zay hitako fa tsara arahana mba hisiny ny fampandrosoana ny sata voalohany zany dia ny finiavana ara-politika dia ny faharoa ny tsipo politika ary ny fantelo ny fahamarinana ara-politika raha mialatsiny amin'ny teny vahiny fa avadiko amin'ny teny vahiny kely izy mba ho mora raisina volonté politique sincérité politique ary honnêteté politique zay zavatra telo zay zany tokony hijoroana mba ahafahana mampisy fampandrosoana marina fitsinjovana ny vahoaka marina mazava ny amin'izay hijanona eny amin'ny anteny mira ihany tsika satria misimisy ihany koa ny zavatra izay tsikarotra ao teny tsy mba zaza teny misy ve ny zavatra avaozina hampina na koa tsara iny eny amin'ny anteny miram-pirenena zany tokony ho toerana fifanankalozan-kevitra ny fifanankalozan-kevitra eny zany dia tokony anatsara ny fiainan'ny mponina ny zavatra mivoaka eny ny fahaizana miara-miasa eny zany no mampisy ny tombotsoa azo ho an'ny vahoaka eo zany dia miverina amin'ilay zavatra teneniko ery ambony ihany hoe tokony atsaratra zany ny fanatisana zay fanatisana zay nitarika indrindra any amin'ilay tsy visin'ny fifanankalozan-kevitra sy ilay adevitra fa lasa mijery tahin'olona zay zany zay mihitsiny tokony misy zany ny fahaizana miara-miaina ao anatiny anteny miram-pirenena tokony rehefa ao zany tsy mijery loko na antoko na iza intsony fa mahay miara-miaina ho an'ny fampandrosoana sy ho an'ny tombotsoan'ny vahoaka ao anatin'ny anteny miara ihany tsika fa zany hoe manodidina izay fiainam-pirenena izay moa zany tena marina kokoa manahoana indray ny hametrahana ilay hoe démocratie raha iresaka momba n'ilay hoe fametrahana tantandalàna inona indray ny vinavinanao ho an'izay satria fifanalozan-kevitra lapan'ny démocratie anteny miaran'ny pirenena ahoana indray ny fahitantaniana zany fametrahana démocratie zany na dia eo ary ny fandrosoana ara-démocratika eto amintsika dia hitatsika fa mbola marefo ny tontolo politika eto Madagasikara ny tokony atao dia ny famerenana ny fahatokisan'ny vahoaka ny mpitondra azy zay zany zavatra tokony averina eto amintsika zay fahatokisan'izay no somary tsy nisy tsony
tsy nisy tsony tsikaritra reo zany zay zavatra noho ny efa tsy nisy mifandray avokoa moa zany le fantenenao teo le fanaovozana tontolo politika ny ilay hoe tsy fisiana fahamarinana tsy fisian'ilay itso-po tsy nisy fisian'ilay finiavana loatra noho izay anisany anentananao n'ilay hoe famerenana ny fatokisan'ny vahoaka sy ny mpitondra satria raha vatanteraka zany raha mijery teny amin'ny fiarahamonina dia tena somary nalahelo nisian'izay faharavana fifampitokisana izay nefany tsy maintsy miaraka ireo mba hahafahana mampandroso ny azy zany izay ny zavatra tiako apetraka izay fampandrosoana maharitra tokony hisy eto amintsika zany izay ny zavatra tiako apetraka. Misy ihany koa ny mazava ho azy ny tolo-dalàna mety mifandray amin'izay mety hoe misy fahaleovantena tedavina ihany koa ve ho an'ny tany aho anatin'izay sa hoe inona le tena anton'izay hoe demokrasia zay? Voalohany indrindra tokony hametrahana tany tan-dalàna hametrahana tany tan-dalàna zay zao zavatra anankiray ao anatin'ny zavatra ao anatin'izay zany zay fametrahana tany tan-dalàna zay. Ao ihany koa ny hoavin'ny Ambohimanarina ihany koa. Hoavin'ny Ambohimanarina. Anisan'ny tetikazanareo ihany koa. Anisan'izay mihitsy ao anatin'ireo vina maro izay narosiko moa zany efa paritaka eny amin'ny boriboritany fahenina eny io ny fampandrosoana tiako aroso. Ao any Ambohimanarina. Sy ny boriboritany fahenina. Sy ny boriboritany fahenina moa zany fa tsy ny Ambohimanarina. Indrindra ho an'ny boriboritany fahenina mazava izay. Inona indray ary no ambaranao an'ireo mpifidy raha izay rehefa izay izy amin'ny ankapobeny inona indray ny teny ambaranao amin'ireo mpifidy satria raha ihany sisa dia tapitra ny fampelezan-kevitra aloha na izany aza. Ito zany dia manentana antsika rehetra mba handray ny andraikitra amin'ny fifidianana manandanja ny vatinao ary anisan'ny tanjona petrako sy adivako ihany koa ny hamerenana ny Ambohimanarina ho commune. Zay zany ny etaetany efa antonany maro dia zay anisan'ny adivako. Saotranao amin'izay finiavan'izay raha aravina ny zavatra ny fampiresantsika teo dia ny fanatsarana ny fanavaozana moa zany ny tontolo politika ny anisan'ny eo ihany koa ny fanatsarana ny fiarahamonina eo amin'ny antenimiram-pirenena izay koa anisan'izay ihany koa ary indrindra ireo vininanao dia anisan'ny tena hiadivanao sy ataonao lohalaharana ny fametrahana fampianarana maimaiboana zay izy hitany. Zay ihany koa fa ao anatin'izany rehetrarehetra zany tsy hijanona ihany koa ny asa sosialy izay efa nataoko ho an'ny mpiarabelona. Io manko misy miteny hoe tsy asan'ny solombavam-bahoaka ny manao asa sosialy. Ekeko izay fa nefany za manokana hanao asa sosialy tohizako ny zavatra efa natao sy ny tanjona rehetra tiako tratrarina 5 taona nanomboako an'izay 5 taona lasa izay ka ho tohizako foana rehefa lany ako dia ho tohizako izay zavatra izay tsy mitovy zany izy ireo fa ho tohizako ihany. Maro tsinona ny projet anisan'ny zavatra ataoko zao amin'izao ny tolo-tanana ho an'ny tanora. Misy tanora maro nanatitra projet taty amiko dia omeko zany ny fahafahana omeko financement omeko ny zavatra rehetra ilainy mba hahafahany manao ny projet iny satria izay ny fahorian'ny ankizy sy ny tanora eny Ambohimanarina. Ny tanora moa zany fa tsy ny ankizy ny tsy fisian'ny asa. Zay. Ny boriboritany fahenina. Boriboritany fahenina zany. Sahirana amin'ny hoe sahirana mihitsy amin'ny tsy fisian'ny asa. Ho tolorako an'izany zany ireo tanora ireo raha mpitso dia mbola ho tohizako izay zavatra izay tsy hijanona eo akory fa zay zany. Tany avana miaran-tsoa misaotra anao ny vanaraiky ny vahiny teto amin'ny fahitalavitra. Misaotra betsaka anareo ary misaotra antsika rehetra izay nanaraka ny fandarana ihany koa. Isaorana ihany koa isika tsirairay avy raha misy mbola teny tianao atsiko farany dia azonao atao izany mamarana fotoana moa zany tsika izao. Manentana antsika eo amin'ny boriboritany fahenina zany hifidy ny laharana 5 tany avana miaran-tsoa raha tianareo nisy ny fanovana sy ny fitohizan'ny asa rehetra izay efa natomboka hatramin'izay. Eny ary mamarana fotoantsika saotra anao izay nijery sy tany atokantrano any ihany koa ary mametraka veloma amin'ny manaraka indray veloma tany. Veloma.
fidio tany aho eto amin'ny boribory tany faheno mitondra larana fahadimy.